Ory vahoaka ory vahoaka mba firitsika zao firitsika aleo manisa roa telo izany aleo manisa miaraka aminao ory vahoaka firitsika zao nafinatra fa nisy fansamba ohatra dia nazomarika fansamba ory vahoaka firitsika izao anisany nanamarika fiainako tamin'ny herintaona dia fansambahoaka tamin'ny karakaraina misy tany. Anisan'ny nanamarika ny taona 2024 teto Madagasikara ny fanisana fahombiam-ponina sy ny trano fonenana na RGPH 3 ary dingana maro no nolalovana mba nanatanterahana izany. Voafaritra ary fa mitombo hatrany ny isamponina malagasy satria hatramin'ny nazahoan'ny fahaleovantena dia intelo izao no nizy ny fanisana fahombiam-ponina sy ny toeram-ponenany teto Madagasikara. Ny voalohany tamin'ny taona 570 ary enina tsy fito tapitrisana isamponina tamin'izany. Ny faharoa kosa dia tamin'ny taona 370 ka nahatratra 320 tapitrisana isamponina. 5 taona taorian'izay indray anefa vao nisy ny fanisana fahobe ka niakatra manodidina ny 4 tapitrisana isamponina. Isa azo taorian'ny nanatanterahana ny fanisambahoaka andiany fahatelo izay foizina amin'ny teny hoe RGPH 3 izay natao ny 15 Mey ka hatramin'ny 10 Jona 2024. Ilaina ary tena ilaina tokoa zany ny fanisambahoaka sy ny toeram-ponenana satria io fahafantarana ny isambahoaka io no fototra anankiray afana mampandroso ny firenena anankiray zany hoe raha misy fampandrosoana tianao atao zany dia tokony fantatra aloha ny isambahoaka ao anatin'ny firenena iray. Raha ny fenitra iraisam-pirenena dia isaky ny 10 taona no avoazana ny isambahoaka. Anisan'ny dingan'ny RGPH 3 ny cartographie censitaire moderne. Arak'izany anaran'izany moa dia moderna tokoa io fomba io ary sambany isika eto Madagasikara mampiasa azy. Nanaraka fiofanana manokana noho izany ireo agent recenseur ary avy amin'izay no nahafana nitsinjara amin'ny Madagasikara ka nahazoana fari-panisana 2023 sy 3 alina. Ny atao hoe cartographie censitaire moa zany dia asa tsy maintsy atao izy io mialohan'ny anatanterahana ny fanisambahoaka. Ny tena tanjona amin'io dia maritana ny saritany iasan'ny mpanao fanadihadiana. Zany hoe Madagasikara zany dia faritana ho saritany marobe, saritany kely marobe dia reny toerana voafaritra reny no iasan'ny mpanao fanadihadiana. Zany hoe tsy any amin'ny fokotany zany ny mpanao fanadihadiana no miasa fa amin'ilay saritany fokarina avy aty amin'ny foibe mpanantanteraka ny fanisambahoaka aty. Zay zany no tena tanjona amin'io cartographie censitaire io. Fitaovana manaraka ny toetrandro satria mampiasa fitaovana toy ny tablety, saritany nalana tamin'ny zanambolana ary GPS. Ny fandrafetana ny tao saritany no natao tamin'izany ka nandefasana ireo agent mba handrakotra ireo toerana izay sarodalana manerana ny nosy manomboka ny volana febroary 17 hatramin'ny volana febroary 2024. Ny tanjona dingan'io dia fikirakirana amin'ny solosaina ny saritany asan'ireo agent recenseur. Ity zany atao hoe carte GDP dia misy an'ireto tsipika lenina menamena iny ohatra zao iny zany atao hoe limitina GDP izay faritra iasana agent cartographe. Ny dénombrement principal no dingana manaraka. Ny 15 Mey hatramin'ny 15 Jona no nanatanterahana azy manerana ny nosy. Ny tanjona tamin'io asa io dia ny anisana ny vahoaka sy ny trano fonenany ao anatin'ny fotoana voafetra ka tsy hisy no adino na ho voahisy indroa. Ny vahoaka rehetra mitoetra na mandalo eto Madagasikara no voakasika izany. Ny olona mitoetra amin'ny tokantrano tsotra, ny tsy manan-kialofana, ny olona mitoetra amin'ny tokantrano iombonana, toy ny voafonja, ny religieuses, ny hôtely sy ny sisa. Ny dénombrement principal zany dia dingana anankiray eo amin'ny fanatanterahana ny RGPH na ny fanisambahoaka fahobe. Io zany ny fotoana nanangonana ny atao takefitra teny anivony ny tokantrano manerana ny Madagasikara. Teo ny fandraisana mpiasa sy ny fanofanana azy ireo isana tanatohatra, renivohitra, faritra, distrika, commune. Tsaro marina fa olona mahatratra 4,4 alina teo eo no nahetsika mba hatanteraka ny fanisana. Dingana roa kosa no natao tamin'ny fanisana.
voalohany ny fametrahana laharan'ny tokantrano, ny faharoa kosa ny fanisana isan-tokantrano. Ny fanadiadiana aorian'ny fanisambahoaka, enquête post-censitaire na ny EPC, ny tanjon'ity dingan'ity dia ny anamarinana fa voarakotry ny mpanisam-ponina ny faritra rehetra teto Madagasikara ary hahafantarana ny kalitaon'ny antontanisana angonina tamin'izany. 530 tokantrano no voafantina anaovana fanadiadiana, miparitaka ao anatin'ny faritra 12 eto Madagasikara izy ireo. Enquête post-censitaire ny tena ilazana anazy moa zany enquête post-censitaire de couverture na atao hoe EPC. Izy io zany dingana ray ao amin'ny fanisambahoaka Ankapobeny mimponina. Fanadiadiana izy io fanadiadiana atao anivon'ny tokantrano notsongaina, zany hoe tsy ny tokantrano rehetra fa tokantrano vitsivitsy no anaovana azy. Misy ny fampahafantarana sy fanentanana ny olona andray anjara mavitrika amin'ny RGPH 3. Ireto avy ny fitaovana nampiasaina tamin'izany: afisy, banderole, filazana gazety sy tamin'ny ianao manjery, SMS nalefa tamin'ny finday, dépliant mivalona 3, horonan-kira atsikana. Tsy maintsy saina daholo na zaza voateraka azy olona nge io e, zany hoe dimy mianaka zany nareo e. Nisy laharana maintso ihany koa na ahafahan'ny mponina ny fandray maimam-poana tamin'ny CCER. Nanatontosa fivoriana ihany koa ny INSTAT ho fampahafantarana ny RGPH 3 amin'ireo mpandray fanapahan-kevitra ara-politika, ny manam-pahefana isan'ambaratongany, ny ministera isan-tsokajiny, ny mpanao gazety ary ny mponina. Ankoatr'izany, nandray fitenenana mivantana tamin'ny fampahalalam-baovao am-bava sy antsary ireo mpitantana teo anivon'ny INSTAT. Tsaro marina fa voarakitra ao anatin'ilay tahirin-kevitra ho fampahafantarana ny fanisambahoaka avokoa ireo asa rehetra ny tanterahan'ireo. Raha ny fikirakirana ny antontan-kevitry ny RGPH 3 kosa indray no resahintsika, dia toy izao no azo ambara. Ny tanjony eto dia ny kirakirana ny taratasy-panadiadiana mba hamoahana vokatra izay mety ho base de données na marjefy. Ny traitement ny mizara telo izy. Misy ny atao hoe vérification na fanamarinana amin'ny teny gasy, misy asa maromaro atao ao. Ny voalohany aloha fanisana an'ilay rafim-panontaniana na questionnaire izy tsika nampiasaina tany amin'ny isa-tokantrano. Dia ny ao amin'ny codification indray misy zavatra tsy navelana ataon'ny mpanadiady tany amin'ny tokantrano satria sarotra aminy loatra, ohatra ny code-na district, numéro-na district, sarotra ho an'zareo zay, dia anjaran'ny aty amin'ny codification manao an'izay. Ny saisie amin'izay na ny ampidirana azy amin'ny ordinateur dia iny rafim-panontaniana tsirairay iny zany ampidirana ato ordinateur le code. Ny fanababoana ny antontan-kevitra kosa dia eo am-panatotosana amin'izao fotoana izao. Ny atao hoe archivage dia fomba iray entina hitehirizana ireo rafim-panontaniana na questionnaire rehetra nampiasaina nandritry ny fanisambahoaka. Izy io no dingana voalohany izay tsy maintsy lalovana mialohan'ny fanatanterahana ny atao hoe saisie de données andreo rafim-panontaniana rehetra ireo. Nateo ary ireo fahasarotana nolalovan'ny CCER dia nanao nientsy ho zavatra izy ireo sy ny teknisian'ny INSTAT mba hanatanterahina amin'ny atsaka sy andavany fanisana fahobe. Raha momba ny RGPH 3 zany dia azo lazaina fa nizotra atsakany sy andavany ny fanatanterahana anazy io, na dia teo ary ireo olana izay tsy maintsy nisedrana tao anatiny toy ny insécurité zany na tsy fandriam-pahalemana. Misy ihany koa ny olana eo amin'ny resaka toetrandro sy ny resaka accessibilité zany, misy toerana zany tsy afaka na tômôbila, tsy maintsy mandeha tongotra zany mihoatra ny 2 andro na 4 andro ary vao tonga any le mpanao fanisana zany, dia zay le olana tena nisedrana. Raha ny resaka kalitaon'ny RGPH moa zany araka ny lamina izay napetraka zany mikasika ny fanaovana ny contrôle an'ireo questionnaire tany amin'ny terrain, dia afaka milaza zany zay fa tsara ny kalitaon'ny RGPH. Tsara mampatsiahy fa ny RGPH tsy mijanona eo amin'ny resaka fanadiadiana ny tokantrano iny ihany, fa hatramin'izao tsika mbola eo ampanaovana ny
fikirakirana n'ireo données tany amin'ny terrain. Mba firy moa nareo mianakavy madama? 30. RGPH 3 zany ny vitantsika farany teo a, dia efa nisy zany ny 1/2. Dia izay RGPH 1/2 zay zany a, efa vita soma tsara moa zany ny rapport sy ny rehetrarehetra, efa voarakitra boky ireo. Fa ireo boky ireo koa zany a, efa nizahana ny scanena daholo dia efa voarakitra anatina solosaina zany ireo vokatra tamin'ny RGPH roa teo aloha teo ireo. Rehefa vita ireo dingana rehetra ireo ka azo ny antontanisa sy ny antontan-kevitra na ny indicateur dia andraikitra nomena ny Instat ny mikajy izany. Ny anjara andraikitry ny Instat nomeny fanjakana azy amin'ity taona 2010 sy 2020 ity moa zany dia ny mba hikajiana ireo atao hoe indicateur rehetrarehetra amin'ny situation de référence, anatin'izany ny nombre de population izay ity RGPH 3 ity no amantarana azy mba ahafahana mahafantatra bebe kokoa ny filana rehetra alohany idirany plan émergence pour Madagascar izay amin'ny taona 2020 no hanomboka. Noho izany zava-dehibe ny fahasambahoaka satria ny fahafantarana ny samponina sy ny zava-misy ainan'izy ireo dia ahafana mampifanaraka amin'ny politika mpanjakana sy ny fandarana asa-mpanjakana toy ny initiative émergence Madagascar na IEM amin'ny zava-misy marina eny ifotony. Ahoana tokoa moa no anaovana pakady miresaka plan émergence ianao satria le IEM iny moa zany no nivadika PEM zany hoe plan émergence Madagascar. Fa mpiankina ireo satria ankehitriny zany a dia voaterina hitsy zany a ny cadrage samihafa mba hifanandrifya amin'izay a vokatry ny fanisana ny isan'ny mponina izay. Raha tsy fantatrao ny isan'ny mponina sy ny toetoetra ny zany mponina eto amin'ny Madagasikara izany a dia manjary ohatran'ny tsy vita ara-dalàna ny fanomanana ny politika izay tokony apetraka. Tsy ny fanjakana irery fa ny firenena manampy antsika sy ireo organisation internationale miara-dia amintsika dia tena mila an'izay atotanisa izay ao anatin'izany ohatra ny ery atsimo fantatsika fa ny mpiara-miombonantoka amintsika dia tena manaramaso akaiky ny ezaka ataony ny fitondram-panjakana any atsimo. Ireo ezaka niraisana teo amin'ny mponina miandro-mpanjakana ary ireo mpiara-miombonantoka ho amin'ny fampandrosoana dia lalana mankany amin'ny fanatanterahana ireo tanjo fampandrosoana maharitra ka tsy misy ny olona na iray aza ho voahilikilika. Les résultats du recensement serviront également à réaliser des études thématiques qui vont permettre la prise de décision à différents niveaux et qui vont aussi permettre aux acteurs de savoir quel genre d'investissement, par exemple, où faudrait-il implanter une nouvelle école, où faudrait-il implanter une université. Et je tiens également à remercier dans ce processus important le rôle joué par des pays comme l'Afrique du Sud qui, dans le cadre de la coopération Sud-Sud, ont eu, et à travers UNFPA, ont apprêté des centaines de tablettes à Madagascar pour que ce recensement soit effectif. Izay Instat dia manome fotoanantsika rehetra afaka 10 taona indray amin'ny RGPH 4. Turbo, turbo. Ilaina miresaka fampandrosoana ny isam-bahoaka. Mariano Kombary sy maintsy fatarina firy boka. Ny teny farany dia ny fisaorana ny vahoaka malagasy izay nanaiky nandray ireo mpiasa izay teo nivon'ny Instat sy izay nikarakara ny fanisana ny isan'ny mponina izay azo lazaina fa tena tonga tamin'ireny faritra lavitra indrina ireny. Ny tenako dia nahita mihitsy fa na dia tanàna faran'izay kely aza dia misy ny soratra izay apetraka eny amin'ny varavarana eny milaza hoe voisa tsara ny isan'ny mponina amin'ity tranoity. Fa isaorana ihany koa nefa ireo mpiara-miombonantoka rehetra izay tsy voatanisa eto kanefa fantatsika fa noho ny fiaraha-misalaha no nahafahantsika ihany koa nanatanteraka izany. Raha fantatra ankehitriny fa ny mponina eto Madagasikara dia vinavinaina ho eo amin'ny 9 tapitrisa eo
ho hitantsika indray hoe firisika afaka folo taona satria amin'izay indray fotoanantsika manaraka amin'ny fanisana faobe andiany fahaefatra